Ao anaty ny fanomanana ny fifidianana ihany isika sy ny fotoana ny fampielezan-kevitra ihany koa moa nanomboka ny 24 ny volana septambra lasa teo moa izay vanotoana ny fampielezan-kevitra izay ary teny ampiandohana izay moa nanomboka teny ampiandohana dia fomba iray entin'ny ireo kandida mampahafantatra ny tenany ny fametrahana an'ireny peta-drindrina ireny raha ny zava-misy aloha anefa ny amin'izao fotoana izao dia maro amin'izy ireo no tsy manara-penitra Nahazo vahana tamin'ity fampielezan-kevitra ity ny fametahana ny afishin'ny kandida any ivelan'ny toerana izay natokany senita ametahan'ny kandida ho filoham-pirenena ny afishiny. Na eto andrenivohitra na ivelana Antananarivo dia hita taratra hatrany izany. Ankoatra io anefa dia anisan'ny tsikaritra ihany koa ny fisian'ny fifanindrin'ny ny afishin'ny kandida any amin'ny fandehanana ny afishy izay efa mipetraka amin'ny takelakazo manokana natsangan'ny senita. Raha ny hita eto an-tampon-tanàna amin'ny vohipeno, faritra vatovavy-fitovinany manokana, dia banga ary madiodio ny takelakazo. Da presque mametraka izany ny olo solon-tegna avy ety. Fa misy koa moa izany aty aminay ety izany tsy fantatra igny antony na ino fa endany sasany izany misy ono ataony amin'ny tragno. Alainy izany dia hoentiny an-dragnony agny apetany. Ohatran'izay izany presque ataonyloana azy. Ka iahy moa izany dia efa nivorogna androany fa magnano asoavy fa izay rehetra tratra ka magnongotra an'io izany a da hoaterinay manam-pahefana akaiky anay eto. Momba ny fametahana afishy dia nilaza andray fepetra manokana ny eo anivon'ny senita araka ny nambaran'ny filohany ramatoa Beatrice Atala. Misy moa izany araka ny reny fivoriana izay ataonay miaraka amin'ny representant kandida isaky mialaka misy moa amin'ny telo vory miaraka amin'zareo izay dia efa misy aloha izany ny filazana tamin'zareo ary ataoko hoe rappel à l'ordre amin'ilay tsy manara-dalàna ijery an'izay moa izany ny senita amin'izao fivoriana amin'ny alaka misy izao satria efa misy ihany no antsonay amin'izy ireo a toy ny fametrahana fisy sy ny sisa dia amin'izao fariparan'izao moa izany dia tsy maintsy mijery an'izay akaiky ny senita isa hoe tsikatsika rehetra mahita an'le izy fa misimisy ihany moa izany amin'ilay resaka fametrahana fisy moa ny tena hitantsika be dehibe napetraky n'zareo eny amin'ny toerana tokony tsy azo ametrahana an'izany a dia efa nisy moa ny fampiresahana tamin'iny a le fandrovitana afishy moa misy mitory ety aminay fa tsy fantatra moa izy ireny hoe ny kandida samy kandida ve ny manao an'ireny sa misy koa ny olona manana mauvaise foi manao an'ireny fihetsika ireny a izay izany nojerena ary efa misy koa noho ny fiaraha-miasa miaraka tamin'izareo kafoka mba hoe anarahana maso an'ireny canot d'affichage ireny izany mba hijerena an'izay zavatra izay Ny senita izay mampatsiahan'ny kandida na ny mpanohana azy mba hanaraka ny lalàna mikasika ny fametrahana ny afishy.